taranja atitondry mbola tantara mitoy mbola tsy milamina ity taranja atitondry ity eto amintsika na izany aza nefa dia manamafy ireo mpitantana fa dia mbola mijoro ara-dalàna izy ireo ary tokony hisy ny fifananana tanterahana mitondra fanazavana mikasika indrindra izay Andriamatoa José Bernard Andriamanampisoa makasika ny mbola fisian'ny fédération nanambarany ihany koa fa dia tsy misakana velively izay mikarakara faninanana izy fa azy tompona andraikitra kosa amin'ny zavatra mety iseho ao anatin'izany faninanana izany. Mariako eto fa ny fédération na boxe olympique izay tarihako sy ny mpiara-miasa amiko dia hatreto aloha dia mbola misy satria mbola sy nahazo an'izany taratasy fampetona zany zahay hatreto aloha. Makasika ny faninanana dia hita angamba fananao tokoa ny mpiara-miasa amiko ny championnat national izay fanatsiana koa ny championnat régional isaky ny ligue paritra ka miambitra ny mahakasika ny faninanana izay atao ao Mahamasina amin'ny fahatelopolon'ny volana marsa aty dia sisy manakany zany fa kosa ny mpiara-miasa amiko sy ny mpiara-dia amiko dia sy tompona andraikitra tanteraka ary sy tompona antoko amin'izany raha misy zavatra miseho fa ny zony rehetra nge manao hoe na hatrany amin'ny fokotany na hatrany amin'ny section ny ligue dia afaka manao fifaninanana fa kosa averiko foana fa ny fédération dia sy tompona andraikitra satria masy misy hoe championnat national international alizy fa zay fédération dia mankasitraka an'io zay sy manakana fa kosa sy tompona antoka tanteraka zay raha ohatra ka misy zavatra misepasy tsika angamba hitatsika fa tao amin'ny ministère angamba dia nisy fitoriana reny nandehanana tany amin'ny conseil d'état dia nahazo sursis exécution ny délégation spéciale ka hatreto gagagaga ihany satria sy tiako bika sy tiako tareho izy satria ny olona manao zay hita angamba reny fampandrosoana zay nataoko nandifasana formateur tany amin'ny ligue paritra zay mbola sy nisy hatramin'izay zay navitany koa championnat national fa hatreto aloha mbola sisy zany mbola sy hitako aloha fisanganana zany délégation spéciale zany inona zavatra nataony zany fa dia mbola amin'ny fahalalako azy aloha dia mbola izay aloha zany amperinasa amin'izao fotoana izao moa zany zahay dia mirary n'izay ministra ho avy eo mba tsy hainao ankila-bahotsony any atotondry sy ny sport rehetra amin'ny fédération rehetrarehetra zany fa mba ampitoviana ny fitondrana fa tsy hoe kory hoe ny fédération ary tiana ny arisy tiana ny asy tiana